Iresaka ny zava-misy ao amin'ny olafo miaramila 11B ao Andrangalantsika ao anatin'ity vaovao manaraka ity satria dia nahazo fanomezana avy amin'ny ministeran'ny fiompiana ny fambolena ary ny jona any avy eo anivony izany fitoerana izany. Anararaotana nandritry ny fotoana ihany koa moa ny lanolorana solosaina sy kojakoja mifanaraka amin'izany ho an'ny prefektura Miarinarivo. Nanolotra traktera ho an'ny olafy miaramila 11B ao Andranganala ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jona ny zoma 9 desambra lasa teo efa manomboka miverina ny fandriampahalemana ary miverina amin'ny asa fampandrosoana ihany koa ny vahoaka malagasy hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard ary ho azy dia ilaina ny fanamafisana ny fifandraisan'ny vahoaka sy ny filohalinda ahafahana mizotra makany amin'ny fampandrosoana. Fantatrareo fa ty toerana ity dia 2,000 hektara mahery ny velarany ary zay amin'izany 2,000 hektara mahery zany dia be dia be ny zava-drasa atao eto. Isy ferme modèle izay ho apetrakatsika eto a, isy hitanareo io misy ny ino ty fitaizana zanatrondro a izay hitondra zava-baovao zany ao amin'ny lafiny ara-tsakafo, amin'ny lafiny fampandrosoana tontolo a, ary zay no atao hoe relation civilo-militaire na koa hoe action civilo-militaire. Fiarahany vahoaka sy ny filoandany vahoaka sy ny filaminana feno ary fiarahana maharitra manome fitaovana hoentina manatanteraka lasa zany zay. Eo ihany koa zany ny hoe fifampizarana traikefa zany hoe ny lafiny ara-teknika dia mifameno a ary fantatra nefa na izany aza fa misy ihany koa ny teknisiana eo anivon'izany filoandah zany a izay efa tena mahavita tanteraka satria raha ny eto amin'ity tompo ity zany zao dia ny lehibe an'ny toby a dia sady ingenieur agronome zany hoe tena ao anatin'ilay sehatra ihany koa mamiaramila azy ihany koa zany zay. Nandritry ny lanonana teto amin'ny olafy miaramila 11B ao Andranganala ihany koa ny fanolorany sampandrarany fanompoam-pirenena sy ny fiandry DSGNR solosaina sy ireo kojakoja miaraka aminy ho an'ny prefektura ny Miarinarivo hoentina nantsarana ny fitanana an-tsoratra ny basy ary fanisany ireo zatovolahy mahakasika ny fanompoam-pirenena.